Tia anao Jehovah Andriamanitra, ary Izy no Ray efa notadiavinao hatry ny ela ho an'ny fiainanao. Ity àry ny taratasim-pitiavany ho anao. Ry zanako, rehefa mijery ny atilalin'ny fonao aho dia fantatro ny momba anao rehetra. Fantatro ianao rehefa mipetraka ary fantatro ianao rehefa mitsangana. Hitako avokoa ny alehanao rehetra. Eny na ny volon-dohanao aza dia voaisako avokoa izany. Nohariana hitovy endrika amiko ianao. Izao ny fiainana sy fihetsehana ary ny famoronana. Efa fantatro talohan'ny nahariana anao ianao. Nifidy anao hatramin'ny segondra voalohany nisianao aho. Noho izany, tsy diso aho namorona anao. Voasoratra ao anatin'ny bokiko avokoa ny androm-piainanao rehetra. Efa nofaritako ny faritry ny fonenanao sy ny fe-potoana iainanao. Nataoko zavaboary feno fahatsarana ianao. Izao Jehovah Andriamanitra no nandrafitra anao tao an-kibon'ny reninao. Ary mbola izao ihany no namoaka anao tao an-kibon'ny reninao. Indraindray dia hafahafa ny fijerin'ny olona ahy izay tena mbola tsy mahafantatra ahy. Kanefa tsy nanalavitra azy ireny aho. Ary tsy mba tezitra satria izao ny fanehoam-pitiavana lafatra indrindra. Ny fitiavan'ny Ray no amenoko anao satria zanako ianao ary izao no Rainao. Eny, mihoatra noho izay omen'ny Ray niteraka anao aza no omeko anao satria izao ny Ray tonga lafatra indrindra. Tsarovy mandrakariva fa izay rehetra fahasoavana azonao hatramin'izay dia avy amin'ny tanako ireny rehetra ireny. Satria izao Jehovah Andriamanitra Ray no mandray an-tanana izay ilainao rehetra. Ny tanjoko amin'ny hoavinao dia tanjona feno fanantenana, satria fitiavana mandrakizay no itiavako anao. Ny fieritreretako anao dia fieritreretana tsy hita isa tahaky ny fasika eny amoron-dranomasina. E, mahafaly ahy ny momba anao rehetra, ary mahatretrika ahy ny fiderana sy ny fiankohofana ataonao amiko. Noho izany, tsy hijanona ny hanisy soa anao mihitsy aho. Ianao anie ilay olona nofidiko e. Ary iriko ny hamonjy anao amin'ny foko rehetra sy ny fanahiko rehetra. Ary tena ao anatin'ny fahafahako mihitsy ny hanome anao zavatra lehibe sy mahatalanjona. Koa raha hitady ahy amin'ny fonao rehetra ianao, dia hahita ahy. Ataovy fahafinaretanao aho dia omeko anao izay irin'ny fonao rehetra, satria izaho nanome anao izany faniriana izany. Afaka manome anao mihoatra izay heverinao sy angatahanao aho satria izao no fampaherezana lehibe indrindra ho anao. Aoka ho tsaroanao mandrakariva. Izaho koa ilay Ray izay mampahery anao amin'ny fahorianao rehetra. Tadidio, rehefa miantso ahy ianao, eo akaikinao foana aho, ka manafaka anao amin'ny alahelonao rehetra. Saintsaino tsara fa tahaky ny mpiandry ondry mitrotro ny ondriny, dia tahaka izany koa no hitrotroako anao eo an-tratrako. Hofafako ny ranomasonao rehetra, ary hoentiko ny fahoriana manavesatra anao ety an-tany. Izaho ny Rainao. Ary tiako ianao tahaka ny itiavako an'i Jesosy Zanako. Satria tamin'ny alalan'i Jesosy no nanehoako ny fitiavako. Izy ny fampisehoana marina ny fisiako. Tonga izy mba hanaporofo fa miaraka aminao aho fa tsy manohatra anao. Ary mba hilazana aminao koa fa tsy manisa ny helokao izaho sy Jesosy mba hahafahantsika mihavana. Ny fahafatesany dia fanehoana fara-tampon'ny fitiavako anao. Ary nafoiko aza ny zavatra rehetra mba hahazoako ny fitiavanao ahy. Raha manaiky an'i Jesosy Zanako ianao dia mandray ahy ary tsy hisy hampisaraka anao amiko intsony. Asa raha fantatrao fa mifaly tsy misy ohatr'izany ny ao an-tranoko rehefa misy mpanota iray mibebaka ka miverina amiko. Ary hamafisiko ihany, Izaho ny Jehovah, Rainao, ary mbola ho Rainao mandrakizay. Ny fanontaniako aminao dia ny hoe, manaiky ahy ve ianao? Manaiky ny ho zanako ve ianao? Miandry ny valin-teninao am-pitiavana, hoy dadanao. Jehovah Andriamanitra mahery.